Tompokolahy sy tompokovavy, arahabaina daholo isika mianakavy. Nahatratra indray ny fetim-pirenena faha 60 taonan'ny fahaleovantena. Ka na dia hoe taraka ety Algeria dia tsy mba hadino ity andro iray ity. Ka dia arahaba daholo tratry ny asaramanitra, samia tsara dia ho tahian'Andriamanitra. Tsy dia misy teny betsaka azo ambara, fa ny fitiavana anao ry Madagasikara, dia ho mandrakizay doria Amen, na dia hoe taraiky aty Tlemcen. Madagasikara tany niaviako, ka ny hahita anao handroso no tena fifaliako. Tany nipoirako tsy maintsy arovako, satria tanindrazako, fiainako, lovako. Ankafaliana sy ankaravoana no iarahabagna antsika rehetra amin'izao fankalazana ny faha 60 taonan'ny fahaleovantenan'i Madagasikara mamintsika izao. Malagasy aho, Malagasy ianao, Malagasy isika rehetra, Malagasy iray ihany, masina ny tanindrazana. Miarahaba antsika gasy jiaby tratran'ity faha 60 taona fahaleovantena ity. Mirary fety sambatra ho antsika rehetra dia Andriamanitra anie samy hitahy antsika jiaby jiaby. Amin'izao fetim-pirenena izao, faha 60 taona nahazoana ny fahaleovantena dia miarahaba antsika mpianatra rehetra izay lavitra an'i Madagasikara. Miarahaba koa mpiray tanindrazana aby nahatratra ny faha 60 taona ka dia mirary soa dia ho tratran'ny 60 taona mifandimby. Ya, mbola tsara antsika jiaby, faly miarahaba antsika jiaby Malagasy, mpianatra, namagna, ray aman-dreny jiaby aty ivelany, ary indrindra indrindra faly miarahaba anare Malagasy mpiray tanindrazagna tsisy ankanavaka agny Madagasikara, nahazatra andro niany zao nataokantsika hahatsiaraovagna ny nahazahoantsika fahaleovan-tegna. De tsy ho lava resaka fa de mirary soa ho antsika jiaby, mirary fanambinana ho antsika jiaby de samy tahian'Andriamanitra daholo. Rabean'ny Tratry ny Asaramanitra amin'izao faha 60 taonan'ny fahaleovantenan'i Madagasikara izao dia mirary fandrosoana ao Madagasikara, mirary fifankatiavana sy fihavanantsika Malagasy dia samy hanao fety sambatra daholo ny tsika. Faly miarahaba antsika rehetra ny tenako amin'izao faha 60 taonan'ny nahazoan'i Madagasikara fahaleovantena izao. Ho antsika rehetra eto an-tanindrazana na ny any an-dilam-bato, ho ezahintsika ny hampiray sy hampitambatra ny Malagasy rehetra ary hanindrahindrantsika ny fihavanana mba ho fampandrosoana an'i Madagasikara. Ka ho tanteraka tokoa anie ilay hoe hiadina sy ho finaritra dia sambatra tokoa izahay tratry ny asaramanitra e! Handroso lalandava. Miarahaba antsika rehetra nahatratry ny asaramanitra. Mirary fety sambatra ho antsika rehetra. Mirary ny soa sy ny tsara ho an'ny firenentsika ary koa ho an'ny Malagasy tsy vaky volo. Enga anie ka samy ho tratry ny 60 taona na ny 100 taona mitsingeringerina indray isika mianakavy. Mirary soa, tsara antitra, aza farofy. Ya, voalohany teny faly miarahaba antsika vahoaka malagasy nahatratra faha 60 taona zao antsika fahaleovantena. Eto ka zay mirary soa antsika jiaby hahavita fety sambatra isan-tokantrano tsiraikiraiky. Eto misy namagna mbola misy zavatra tenenina. Ya, manentana antsika malagasy rehetra rehetra izahay mijoro eto moa zany mba handalina sy hanome lanja ny maha malagasy ary manentana antsika ihany koa mba hanasongadina ny soatoavina malagasy satria manintsika ity tanindrazantsika ity. Madagasikara taniko, asandrako satria lova ho ahy sy ho an'ny taranaka faharoa. Misaotra betsaka. Faly miarahaba ny vahoaka Malagasy aho, izahay mpianatra avy aty Tunisie. Indrindra mikatoko izao asaramanitra izao dia faly izahay miarahaba ny firenena amin'ny fahazahoany faha 60 taona ny fahaleovantena. Enga anie izao fety izao hitondra fahasoavana sy fahombiazana ho an'ny firenena ka mba ho Madagasikara mandroso sy mendrika no ho reharehantsika tsirairay avy. Misaotra indrindra tompoko a, dia mirary fety sambatra. Madagasikara, tanindrazako, fiainako, lovako. Manao mbala tsara atsika Malagasy rehetra tsy vaky volo amin'izao. Nahatongavany faha 60 taona niverenany fahaleovantenantsika zao. Ary miarahaba atsika Malagasy rehetra nahatratra izany fety lehibe ho any firenentsika zany. Mirary fety sambatra ho antsika Malagasy rehetra amin'ity faha-60 taona ny fahaleovantenan'i Madagasikara. Tsarava tompoko ô! Faly miarahaba ny vahoaka Malagasy rehetra tsy vaky volo ny tenako amin'izao natratrarana ny fetin'ny fahaleovantena izao. Ny hafatra ary ambentin-teniko mandrakariva dia ny hoe ny fahaleovantena ry zandry a! Izany no azontsika fa ny ady a! tsy mbola vita. Ka izany indrindra no tokony hihavanantsika, hiraisantsika hina ny amin'izay rehetra mbola ho avy rehetra. Masina ny tanindrazana. Miarahaba antsika rehetra izay avy aty Sidi Bel Abbès tratra ny Asaramanitra. He dia mirary fety sambatra ho antsika rehetra rehetra. Tompoko lahy sy tompoko vavy, faly miarahaba anareo rehetra Malagasy vaky volo nahatratra izao hatsaramanitra izao. Enga anie ity hatsaramanitra ity hitondra fifaliana, hitondra ihany koa fitiavana eo amin'ny samy Malagasy ary hampitsiry indray ny firaisankina ary hampitombo ihany koa ny ambompom-pirenentsika Malagasy. Masina ny tanindrazana. Salama daholo tsika jiaby e! De tonga eto zany tenako amin'izao fotoana fijegeran'ny taona ny fahaleovantenantsika malagasy. Za Rabemanantsoa Vonimanitra Sarobidy Vazana Tsisy Malala moa le izy. De mirary soa ho antsika rehetra rehetra amin'izao fotoana izao de mirary fety sambatra ny malagasy rehetra rehetra tsy vaky volo, fianakaviana na tany lavitra de bon courage daholo e, surtout amin'izao fotoanan'ny corona zao de courage daholo tsika rehetra rehetra, sur. Arahabaina antsika jiaby e, nataka faha 60 taogna zao tsika fahaleovan-tegna. Angatahagna amy Zagnahary mba ho takany tsingeringerigny aby antsika jiaby io, hiaraka hitsindrika, hifaly, hiravoravo amy fety be ty. Manaova fety sambatry aby e! Miarahaba antsika Malagasy rehetra amin'izao fetin'ny Asaramanitra izao. Mirary soa antsika tsirairay avy dia ho tahiana anie ny firenentsika dia Ho ela velona anie Madagascar, masina ny tanindrazana. Salama antsika jiaby. 26 zay ny andro. Fahaleovantegna no tonga antegna. Enga anie mba ho daty fahatsiarovagna raha tsara fa hiseho amin'ny fiainantsika. Misaotra. Salama daholo. Ie dia faly miarahaba antsika rehetra vahoaka malagasy izay mijery ity vidéo ity. Nahatratra izao fankalazana ny faha-60 taonan'ny fiverenan'ny fahaleovantena malagasy izao indray. Dia mirary soa antsika rehetra, manaova fety sambatra daholo. Dia kopa-tanana manokana ho an'ny fianakaviana rehetra any Madagasikara any. Arahabaina aby rô isika Malagasy rehetra maneran-tany tamin'ny fahatratrara ty faha 60 taona ny nazahoantsika fahaleovantegna ty. Mbola tsara tsika havana namana mpiray tanindrazana. Mahatsiaro andre zahay noho ny fatratrarana ny faha 60 taogno nazahoan'i Madagasikara tanindrazantsika fahaleovantegna. Mirary fety ho sambatra ho andre zahay na dia hainay fa tsy afaka mankalaza 26 karaha isan-taogno iny andre hagny. Fa na dia zegny, andro araiky tsy toa zato izy ty e. Ke, enga anie mba ho andro entintsika mifaly mahatsiaro ny ezaka nataon'olo talohantsika nazahoagna fahaleovantegna ty. Ary enga anie mba ho andro entintsika mandiniky, maminavina ny raha mety atao mba hampandroso ny fiainan'ny Malagasy tsirairay ary tsy ankanavaka. Masina ny Tanindrazana. Ya, mbola tsara tsika jiaby, koragna moa tsy atao betsaka fao faly miarahaba antsika rehetra rehetra, ray aman-dreny, namagna, mpiray tanindrazagna rehetra rehetra na agny Madagascar na aty ampitan-dranomasina. nahatratra izao fetim-pirenentsika zao. Dia mirary soa antsika rehetra rehetra, mirary fety sambatra ho antsika anatin'izao confinement izao, dia samy ho tahian'Ndragnahary aby antsika jiaby. Salut! Akory aby ry longo, tsia zay fa inareo an-tanàgna agny, arabagna efa tsaty faha-enimpolo taogno eto nahazoantsika fahaleovan-tegna toy. Mba ho sambe ho soa havelogna aby, hanao fete soa aby tikagna aby. Mbola tsara tsika jiaby ary tsy dina madio fo ty. Faly miarahaba antsika Malagasy jiaby natratra ny faha 40 taogno ny fahaleovantegnan'i Madagasikara. Tsy adigna ireo ray aman-dreny nahabe à Madagascar agny, zegny koa ireo namagna jiaby agny. Nareo boaka en Algérie ao, sy antsika jiaby en Allemagne eto, ary indrindra indrindra ireo zay andafy à la France ao. Zegny edy izy fa magnova fety sambatra jiaby eh. Peace. Ankafaliana no iarahabana antsika Malagasy rehetra tsy ankanavaka tratry ny fahenimpolo taona niverenan'ny fahaleovantenan'i Madagasikara. Dia mirary ny sosony tsara indrindra ho antsika rehetra tompoko. Madagasikara tanindrazanay. Mirary fety sambatra ho an'ny gasy rehetra maneran-tany. Bonne fête de l'indépendance dia aoka samy hifaly am-pitiavana sy am-pifaliana noho ny fitsingeren'ny taonan'ny fahaleovantenantsika izao. Mazotoa ô dia mirary fety sambatra. Joyeuse indépendance, joyeuse indépendance, joyeuse indépendance, joyeuse indépendance. Madagascar. Alléluia. Masina ny tanindrazana. D'efa gnahy aby zay hono tarogna betsileo sa misy agnampiagna sa misy angalagna koa? Ndra fa izy seky zay ry aha, miarahaba asika aby nahatrasy gny fetim-pirenena fahatsiarovagny faha 60 taogno fahaleovantegnasika Malagasy. Ndra gny firaria soa dra ho tahian'i Zagnahary aby sika amy raha aby hataosika dra zay seky gny hafatsy boaka aminay mpianasy Malagasy mianasy amizao atao andafy zahoky, mirary soa asika aby ry aha samy ho tahian'i Zagnahary Ragnandria Misaotra antsika aby. Veloma aby e! Mijoro sahy tokoa.